manana ny anjara toerany lehibe ary mitera-bokatsoa maro eo amin'ny fiainan'ny mponina malagasy ny volo na ny bamboa. Araka ny fantatra mantsy dia ny atsasa-manila ny mponina malagasy no mampiasa ny volo amin'ny fiainana andavanandro, na amin'ny fanamboarana trano, na ny fanaovana taozavatra, na ny fanaodinana azo angovo. Tsy adino koa nefa fa ny volo dia zava-maniry manana andraikitra lehibe eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Koa andera aloha ho faritantsika tsotsotra sy fohy ny atao hoe volo ary ireo zava-tsoa maro aterany. Ny volo na koa ilay fantatry ny maro amin'ny hoe bararata dia tsy azo fa zava-maniry manana ny toetra mitovitovy ary mahasolo ny azo. Voakato ny volo fa tsy feno toy ny azo ary misy tonony. Eo amin'ny lafin'ny tontolo iainana dia zava-maniry tena sarobidy sy manan-danja tokoa ny volo satria manampy betsaka amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro izy ary ny vokatra tsy aterany. Ohatra amin'izany reto tanosaina manaraka reto. Ny fototra volo iray dia misintona gazy karbonika 300 isan-jato mihoatra noho ny an'ny ala mitovy velarana aminy. Miara amin'ny fiotsahana sy ny fikohatany koa ny volo, indrindra ho an'ireo manamorona ny renirano noho ny fakany izay misandrahaka lehibe tokoa. Ny ravim-bolo mihitsina dia miaro amin'ny tany amin'ny vokatra tsy mety ateraky ny orana ary manamora ny fitsetsefany tany ny rano. Azo heverina ihany koa fa tena vahaolana iray lehibe amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny fampiasana ny volo noho izy mahasolo ny azo. Ny ankamaroan'ireo fikarohana siantifika natao dia mampiseho fa manana tanjaka mihoatra noho ny azo ny ankabetsahan'ireo karazam-bolo. Ananana tombony lehibe dia lehibe tokoa ny fampiasana an'ity zava-maniry ity noho izy maniry aingana dia aingana ary tsy mila zezika na fikarakarana manokana. Manomboka eo amin'ny 7 taona tokoa mantsy dia efa matoy ary azo ampiasaina tsara ny volo raha toa ka mila miandry taona maro kosa ireo azo fampiasa matetika toy ny voamboana sy ny andramena izay mahatratra 10 ka hatramin'ny 20 taona vao azo trandrahana. Raha eo amin'ny lafin'ny fiariana sy ny toe-karena kosa ny jerena dia tsy afa-misaraka amin'ny fiainana andavanandro ny mponina malagasy ny volo. Any amin'ireo faritra tena betsaka azy dia mamelona fianakaviana maro ny fampiasana sy ny fitrandrahana ny volo na ho amin'ny fiompiana na amin'ny famolena na ny fitaterana sy ny fanaovana taozavatra sy ny zava-maneno ary ny fanamboarana trano. Fa na dia izany aza dia mbola maro amin'ny olona ny tsy mahalala ny hasarobidin'ity zava-maniry ity ary noho izy maniry tsy mila fikarakarana manokana dia mbola tsy ao an-tsain'ny olona firy loatra ny hoe amboly volo na koa karakara ny famolena volo. Izany indrindra raha ny anton'ity fanadidina ity izay mikendry ny ampafantatra fofoina sarobidin'ny volo sy ny vokatsoa aterany eo amin'ny fiainan'ny mponina malagasy. Izany koa natao dia mba hitariana ny sain'ny maro ambolin'ny volo ary hikarakara ny famolena azy. Nosafidiana manokana ny tanàna amin'ny Brickaville avy eto amin'ny faritra Atsinanana no isisan'ireo faritra manan-karena indrindra amin'ny volo na amin'ny habetsahany na amin'ny karazany. Fantatra ihany koa fa miroborobo fatratra ny fampiasan'ny olona ity zava-maniry ity ao an-toerana. Raha Brickaville dia commune iray ao anatin'ny faritra Atsinanana dia renivohitr'ny district koa izy amin'ny Brickaville. Lalohan'ny lalam-pirenena izy Zone Thomas misy Antananarivo. Raha momomany Brickaville manokana dia Brickaville tsy dia hoe toerana touristique fa kosa azo atao hoe toerana économique ary économique zay tena dehibe aminy. Manaraka izany izy dia tsy manano sarotra ny lalana mampitohy ny
mivotry ny commune sy ny fokotany satria misy ny lalana praticable ary misy koa ny lalana amin'ny alalan'ny renirano dia mazava ho azy zany fa tsy misy fahasarotana ny famoahana vokatra fa mandeha ara-dalàna. Raha ny mponina moa zany dia asika hita atao eto daholo ny foko 20 fa ny betsy misaraka zany ny majorité. Manaraka zany dia ny mpamboly ny betsaka fa tsy lazako hoe 70% dia mpamboly daholo. Tsara ny manamarika fa i Madagasikara ny firenena manan-karena indrindra amin'ny volo aty amin'ny continent afrikanina satria manana karazana 110 sy sokajy 700 izy ary ny 530 amin'ireo dia tsy fahita raha tsy avy eto toerana ihany ary 9 amin'ireo no fahita tsy betsaka eto Brickeville izay fantatry ny maro amin'ny anarana hoe volo gasy na volo tsatsy, volo maitso, volo be, volo mavo, volo be mavo ary ny volo be ambivahitra. Tsy afa-misaraka amin'ny andavanandrom-piainan'ny olona eto Brickeville ny volo ary azo ampiasaina amin'ny zavatra maro izy. Eo amin'ny lafin'ny fitaterana dia azo anaovana lakana na zahatra ny volo izay azo hitaterana olona sy vokatra maro. Eo ihany koa ny fanamboarana garaba avy amin'ny volo izay azo hitarizana sy hitaterana ny vokatra indrindra fa ny voankazo. Ny tahony moa dia ampiasain'ny olona amin'ny fitaterana entana amin'ny andavanandro. Maro koa ny olona manamboatra azo tohatra ho amin'ny fitazam-bokatra. Raha eo amin'ny lafin'ny fanamboaratra azo foto-drafitra asa kosa indray ny resahana dia saika vita amin'ny volo avokoa ny trano avy any amin'ny faritra Atsinanana indrindra fa ny eto Brickeville. Ampiasaina ny volo amin'ny fanaovana ny rindrina anatiny sy ivelany. Ireo karazana volo sasany aza moa dia azo atao andro mihitsy. Etsy an-danin'izay dia mbola ny volo ihany koa nanaovan'olona fefy manodidina ny tranony na ny voly na ny biby fiompy. Eo amin'ny lafin'ny taozavatra kosa dia efa ampiasan'ny olona mifanaingo-trano ny volo. Tsy vitsy koa ireo mampiasa ny fanaka vita amin'ny volo. Tsy adino koa fa manana ny lanja lehibe amin'ny kolontsaina malagasy ny volo noho izy azo anaovana ny valia izay zava-maneno vita eto toerana ary mampalaza ny Madagasikara. Ampiasaina amin'ny fitaovam-pihinanana sy ny sakafo ihany koa ny volo. Ohatra ihany rehefa voatanisy ireo fa maro dia maro tokoa ny fampiasain'ny malagasy ny volo. Ny azo amehezana azy dia ny hoe raha biby angamba ny volo dia mety omby. Raha eto amin'ny tanàna Brickeville manokana ny jerena